Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity alarobia faraka amby 20 ny volana aogositra ity. Ny rampisodian'ny famarinana anio dia mitondra ny lohahevitra hoe manjaka eo anivon'ny fahoriana. Ny tenin'Andriamanitra fanokafana dia amin'ny Korintiana voalohany 5:10, andiny 5:20. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy maintsy manjaka izy, mandra-panao ny fahavalony rehetra ho eo ambanin'ny tongony. Misy mamaky ny andiny eo ambony dia milaza fa tsy mbola eo ambany tongotry Jesosy ny fahavalo rehetra, fa tsy izany no lazainy. Mario, fa tsy milaza izy hoe hanjaka Kristy rehefa apetrany eo ambany tongony ny fahavalony rehetra, fa izao ny voalaza, mandra-panaony ny fahavalony rehetra eo ambany tongony. Zany hoe manjaka eo amin'ny fahavalony rehetra izy. Ny teny grika nandikanany hoe manjaka dia basileo, matoateny io, izay midika hoe manapaka, manjaka. Mba hatakarana marina izany dia andediny antsika ny Romanina 5:17. Zao ny voalaza ao. Fa raha ny fahadisoan'ny olona anankiray no nanjakan'ny fahafatesana, maika izay mahazo ny haben'ny fahasoavana sy ny fanomezan'ny fahamarinana no hanjaka amin'ny fiainana noho ny nataon'ny anankiray dia Jesosy Kristy. Ny Tompo Jesosy izay tsy maintsy manjaka na mpanjaka arak'izay novakintsika tao amin'ny andiny fanokafana dia any an-danitra. Tsy misy fahavalo anjakany any. Midika izany fa eto tany ny toerana anjakana. Ary ahoana ary no anjakany? Amin'ny alalan'ny fiangonana, amin'ny alalantsika. Hoy ny Kolosiana 1:20. Ary izy, Jesosy zany, no lohan'ny tena dia ny fiangonana. Jesosy ny loha, ny fiangonana ny vatany, ary ny tongotra dia apahany amin'ny vatana. Araka ny teny nisongadina tamin'ny fehezanteny teo aloha, noho izany Jesosy dia mitohy manjaka eto tany, mandra-pahatonga ny fahavalo rehetra, manaiky ny ratsambatana rehetra amin'ny tenan'i Kristy. Averiko indray, Jesosy dia mitohy manjaka eto tany, mandra-pahatonga ny fahavalo rehetra, manaiky ny ratsambatana rehetra amin'ny tenan'i Kristy. Tsy maintsy hitranga izany alohan'ny fiverenan'i Jesosy. Hitanao ve fa ny Tompo dia tsy tonga ho an'ny fiangonana mpangataka, mahantra, malemy na reraka, tsia. Ho avy izy ho an'ny fiangonany mpandresy. Ao amin'ny Efesiana 5:17 no ahitantsika izany ten'Andriamanitra izany. Ho avy izy ho an'ny fiangonany mpandresy. Milaza ny Baiboly fa nanao antsika ho mpanjaka sy mpisorona ho an'Andriamantsika ary manjaka ambonin'ny tany isika. Apokalipsy 5:10 misy an'izany ten'Andriamanitra izany. Tsy mahagaga raha nilaza Jesosy Tompo ao amin'ny Jaona 2:20 hoe aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matoki izao efa naresy izao tontolo izao. Teraka tao aminy isika, ary ny finoantsika azy no fandresentsika n'izao tontolo izao. Hitanao izao ny antony ilazan'i Jakoba 1:2 hoe isao ho fifaliana avokoa raha mandalo fanampy samihafa ianareo, satria manjaka eo anivon'ny fahoriana isika. Mampatsiahy ny tenin'i David izany hoe manamboatra latabatra eo anoloko eo anatrehan'ny fahavaloko ianao. Salamo 119:5. Tsy olana izay isan'ny fahavalo, tsy olana izay isan'ny fahavalo, eo anoloan'izy ireo no manjaka ianao, eo anoloan'izy ireo no manapaka ary mifaly ianao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Zao dia misy vavaka izay anasako anao, izao iteny dia anao amerina izany amin'ny fandresen-dahatra.